Vehivavy rehefa sambany miditra ao an-tranon'ny sipany. Trop raha ataon'ny baby gal ry lesy, trop trop trop, somba raha aby ry bro bro bro, raha jiaby jiaby mionjokonjogno. Donc midira. Ok, dadanareo sy mamanareo. Ha! Fangatsika ninona? Ah, manontany fotsiny aka. Midira fa tsy maninona zany io e. Tellement jolie, man, I'm perfect. You're beautiful, lady, so sweet. Ha! Fa famosavina fiazanjay reto e! Fa ilahy ty ve zany tsy tokony any am-pianarana e? Ary lahy sokiny niaraka amin'ny sipa hafa. Sipa hafa? Ah, tsisy an'izany akia fa bandy miala sakana io a. Andao. Mama lova, amiako bisou, moi. Je cours après mes rêves, je vis comme un rockstar. Sakara Rocks. Tsy hitako mihitsy zay tiavin'ireo zokina io. Jereo re notony semble ne. Wow! Tsara kosa. J'ai dit hi, what's your name? Elle m'a dit my name is Chanel. Chérie Coco veut son Chanel. Elle faisait moi-même, je suis sapé en Chanel. Sambany! Androina re androany e. Dany amizay la voaka any fa tsy. Ato zany ny amintsika. Ay, dia inona izany ny ataontsika izao? Ary tsy ity koa direct be a. Mety daholo izay atao e. Ndao ara mamaky boky. Yes, anao fô tiatiany Eny a, Ralveka nitondra vehivavy e. Ay, le tamin'ny herinandro sa vaovao indray? Vaovao ka. De inona ny ataony zareo ao? Tsy haiko fa ohatrany. Andao hoe jerena. Et Ladybug a dit: Alefa torolazo. T'as assez fait de mal comme ça, petit Akuma. Ay! Ao hoe jereko. Ah, neny a! Mazotoa, mazotoa e! Mauvais angle, mauvais angle! Bad angle! Saika anaty an'ity rano ity fotsiny diako teo ka. Bonjour maman Alvin. Salama kia, ty lo rano sotroy. Ah, ary ohatrany misy zavatra mavomavo ty rano ty zany a. Za koa anie mba gaga e. Ohatrany misy zavatra mavomavo lohan'le pompy. Jota. Fa nareo ve anie tsy mba mijery vaovao mihitsy e? Ka zay tsisy forfait-ko. Ka zany efa miteny hoe elohanina amin'ny 1000 ariary hoa vidiana. Sady iny ianao tonga de mahazo 1 giga. Ahoana indray no manao an'izany? Tsinjinao ny #322*64#, validité 24 heures. Ay, eny ary e. Zava-nisy ankoatr'izay, nohosoran'i Joda tay ihany koa. Andraso akia jereko rano atsika. Ah, aza avelan'lah rery eto. Maman Alvin, sao dia misy anampiana? Ary tsara fanahy be izy zany a. Za koa ary mba gagako. Ndao aloha njy entiko hijery zavatra kely e. Hitanjy, tamin'ny vehivavy rehetra niarasako a, dia njy irery ihany zao vao sambany noentiko teto. I araiky avao koa apela mbola vao ndesiko atoa. Tu vois girl, c'est la seule fille que j'ai emmenée ici. Bon, neny a, aloha izy atao présentation amizay. Ay, efa izy zany io sa mbola hafa ny andrasantsika? Ah, fa izy io ka. Mifanaratsara aloha nareo a. Anareo manko no misaraka fa zay mbola fampiresaka ihany avy eo. Ah, efa izy le nandrasana. Mbola lany andro tamin'olon-kafa tany manko izy io. Ndao ary antsika andeha any amin'ny rainareo amizay. Fa nga masiaka be dadanareo. Aza miteny be fotsiny ianao fa aleo zany handamina azy e. Chérie a, io ny zanakao sy ny vinanto vavinao. Midira. Hum. Dada, izy zany ny olo tiako ary ho tiaviko amin'ny foko manontolo. Hum, détail détaillé fotsiny izany fa tsy any loatra ny resaka tokony atao. Hein? Fa inona? Ny vodiondry hivoaka. Omby telo, 10, dimy. Jereo tsara aloha izy e! Zany izy zany. Omby enina. Valo dia zay tsy mipetraka aminareo ato e! Iaho zany tsisy zavatra azoko lazaina mihitsy. Fito ary e! Dia zay no mifidy ny anaran'ny zaza voalohany. De. Dia iza no atao anarany? Joda. Sao dia misy te hisotro rano?